manananaka amin'ny maha-olombelona fa zao fahasoavana. Inona hoe afaka tamin'ny latsany rafozana, afaka tamin'ny enatr'olona, afaka tamin'ny mety hoe manana ihany soa ilikiny vady, afaka tamin'izany fa mitrotro ankehitriny. Izany misy valeur kokoa tomobile sa trano sa olona. Ka raha olona aza nomen'Andriamanitra ao anatin'ny kibony maika fa ny ambanina zany ve tsy avotsiny maimana. Halleluja. Tahin'Andriamanitra ianao. Aiza ilay vadinao teo? Aiza izy teo? Avity ianao. Wow. Mantra mihitsy izy. Avity ianao rahalahy. 2009 reo ny fanambady. Dia tsy nahazaza mihitsy 2010 nisy kely 2 volana dia niala. Zay zany. Azamena micro tsony izy fa lava be ny resaka. Dia tsy nahazaza tsony izy hatramin'izay. Dia hatramin'ny 2015. Firy taona zay? 7 taona zany. 9 taona zany. Fa rehefa niaona zay dia izy hoe misy fahasoavana ao zaraina aminao hoe miteraka ianao hoe tsy olana io kibo momby io hoe vita ny Jesosy hoe avereny fahasoavana. Dia zao lazaiko taminy mandehana vita robe de grossesse dia nividy izy mangamanga ny lokony. Dia mieritreretra hoe fa be hovoka amin'izay ianao avy amin'ilay rangava adinao. Satria misy olona tsy mety be voka dia hitady lehilahy izy so dia fa be voka avy amin'ny vadiny. Tsy nisy volana maro akory. Firy volana izy ray volana ny aonanay innoela satria nisy fahasoavana tonga tao aminy dia nanomboka niforona ohatry ny teboka kely ty ranamany ty tao. Dia tao izy dia nivoaka izy avy any ty izy hitanareo. Jesosy eo misaotra anao fa fanomezana avy aminao zao fahasoavana. Lay Andriamanitra nanome zaza ny Sara no Andriamanitra ay. Dikan'izany ny Andriamanitra Abrahama no Andriamanitra ay. Wow. Arabaina ny men'Andriamanitra ny farany. Tahina Andriamanitra. Wow. Biso aloha. Ina ny mahatonga an'izay? Raha misy mividy, raha misy manakaly tomobile 4 iny zaza iny, mety omenareo ve? Hoe omena tomobile 4 reo dia omena olona le zaza. Ka inona ny ambony tomobile 4 sa le zaza? Ka rehefa farany ambony aza omeny maika fa ny ambanimbany zay. Rahalasana bavy nateraka ho tahina ny zanak'Andriamanitra mba ahafahantsika hitoro ny filazantsara hatrany aparany tany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta.